Fifaliana mandrakariva ry havana malala no azontsika mihaona toy izao, miara-mihaino ny tenin'Andriamanitra, mandray ny hafatry mofon'aina ho antsika koa amin'ity anio ity. Ianareo izay voantso an'i Jesoa Kristy, malan'Andriamanitra sady voantso ny Masina, ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Raintsika sy Jesoa Kristy Tompo. Amen. Alatsinainy valo jolay 2024, Banjina antsika ilay hevitra hoe miaraha mandeha amin'ny Tompo Andriamanitrao. Andeha ry havana hidera an'Andriamanitra isika. Andriamanitro ô, Andriamanitra Ianao, mitady Anao fatratra aho, mangetaheta Anao ny fanahiko, maniry Anao ny nofoko, eto amin'ny tany maina sy mangentana tsy misy rano. Toy izany nijereko Anao tao amin'ny fitoerana masina, hahitako ny herinao sy ny voninahitrao. Fa tsara noho ny aina ny famindramponao, ny molotro hidera Anao. Toy izany nisaorako Anao raha mbola velona koa aho. Amin'ny anaranao no nandratako ny tanako, toy ny voky-tsoka sy tavy ny fahavikisan'ny fanahiko, ary hamolotra falifaly ny hideran'ny vavako Anao. Amen. Sambatra ny olona izay tsy mandeha eo amin'ny fisainany ratsy fanahy. Sambatra ny olona izay tsy mijanona eo amin'ny falehan'ireo mpanota. Sambatra ny olona izay tsy mipetraka eo amin'ny fitoeran'ny mpaniratsira, fa ny lalàn'i Jehovah no sitrany. Sambatra ny olona izay tsy mandeha eo amin'ny fisainany ratsy fanahy. Sambatra ny olona izay tsy mijanona eo amin'ny falehan'ireo mpanota. Sambatra ny olona izay tsy mipetraka eo amin'ny fitoeran'ny mpaniratsira, fa ny lalàn'i Jehovah no sitrany. Fa ny lalàn'i Jehovah ihany no saininy andro aman'alina, tahaka ny hazo izay ambolena eo amoron'ny rano izay velona, izay mamoa amin'ny tena fotoany ny raviny koa sy halazo, ary ny asany koa lavorary. Sambatra ny olona izay tsy mandeha eo amin'ny fisainany ratsy fanahy. Sambatra ny olona izay tsy mijanona eo amin'ny falehan'ireo mpanota. Sambatra ny olona izay tsy mipetraka eo amin'ny fitoeran'ny mpaniratsira, fa ny lalàn'i Jehovah no sitrany. Tsy toy izany ny ratsy fanahy izay akofa eny ny rivotra, ny fitsarana sy ny fiangonana ny marina tsy hainy ijanonana. Jehovah mahalala ny lalan'ny marina f'izy no ratsy fonenana. Ho ny amin'ny fahaverezana. Sambatra ny olona izay tsy mandeha eo amin'ny fisainany ratsy fanahy. Sambatra ny olona izay tsy mijanona eo amin'ny falehan'ireo mpanota. Sambatra ny olona izay tsy mipetraka eo amin'ny fitoeran'ny mpaniratsira, fa ny lalàn'i Jehovah no Dia hivavaka isika. Ry Jehovah Andriamanitra Rainay ô, Andriamanitra hendry Ianao ary tsapanay izany, fa miasa ao amin'ny olona tsirairay mino sy manompo Anao. Koa mendrika Anao Tompo ny saotra sy ny dera sy ny laza, eny ny voninahitra noho ny anaranao masina, satria Mpanafaka Ianao, Mpitahy Ianao, Mpampahery Ianao. Tompo ô, mpanota izahay, koa noho ny fahotanay dia mamindrà fo aminay. Sasao madio izay mba afa-keloka ary diovy izay mba afa-pahotana. Fenoy Fanahy Masina izahay, raha indray mofon'aina avy Aminao. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy no ovanay izany vavaka izany. Amen. Ny mofon'aina ho antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia ho hitanao ao amin'ny bokin'ny Ohabolana. Ohabolana toko fahavalo, ny andininy faharoa amby telopolo ka hatramin'ny fahenina amby telopolo. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Koa mihainoa ahy ianareo anaka, fa sambatra izay manaraka ny diako. Minoa anatra ka hendre, fa aza mandà. Sambatra izay olona mihaino ahy, ka miari-tory mandrakariva eo am-bavahadiko, ary miandry eo amin'ny tolam-baravarako. Fa izay mahita ahy dia mahita fiainana sady mahasitraka amin'i Jehovah, fa izay diso ahy kosa. mampidi-doza amin'ny fanahiny, ary izay rehetra mankahala ahy tia fahafatesana. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao anie ny fiadanana, avy amin'ilay Jesoa Kristy Mpamonjy antsika, ilay mamehy antsika ny teny fiainana ho anao isan'andro. Ny mifonaina ho antsika anio ry havana, Ohabolana toko fahavalo andininy 32 ka hatramin'ny faha-36, dia milaza tenim-pahendrena ahaizana mitondra tsara ny tena. Hita eto ny fananarana hankatò tsara ny ana-dray aman-dreny, ka hafatra roa no atolotry ny olon-kendry ho anao eo amin'ny andininy faha 33 amin'ity mofonaina nomena anao ity. Inona izany? Dia izao, Minoa anatra. Minoa anatra. Taomin'ny olon-kendry isika eto hahatakatra fa antoka ahitan'ny olona fahombiazana ny fahasambarana ny fananana fanetren-tena hihaino sy handray ny fanitsiana na ny torolalana avy amin'ny olona manam-pahendrena sy efa nahita traikefa maro amin'ny fiarahan-dia tamin'Andriamanitra. I Solomona ry havana no voalaza fa nanoratra ny bokin'ny Ohabolana. Solomona izay fantatsika ny tantarany ary ampahatsiahiviny eto raha sendra adinodino fa raha nasian'Andriamanitra hangataka izay zavatra tiany izy, tsy vola aman-karena na fisondrotam-boninahitra no notadiaviny fa izao, fahendrena no nangatahany nomen'Andriamanitra azy. Ianao koa ry havana, mba minoa anatra fa matoa taomina ho amin'izany ianao dia ny mba hahasambatra anao, izany no kinendry. Ary izao koa, endre, amin'ny andininy 33 any ahitantsika an'izany ry havana, mifameno amin'ny hoe minoa anatra ny hoe hendre. Voalaza eto, raha ny marina dia antso ataon'ny olon-kendry mba hahafahana azy ity teny hoe hendre ity. Ary raha alalinina kokoa aza dia ny hoe ny fahendrena mihitsy no miantso ny olona mba hananana azy. Raha ny bokin'ny soratra no henoina dia milaza hoe ny fahatahorana an'i Jehovah ny fiadoham-pahendrena. Hitantsika izany amin'ny Salamo faha-111, hitantsika izany amin'ny Ohabolana toko fahasivy. Taomina àry isika ry havana mba hanam-pahendrena, hananantsika fahatahorana Andriamanitra. Ary tsy iza akory izany fahendrena izany fa i Jesoa Kristy. I Jesoa Kristy izay voalaza rahateo fa fahendren'Andriamanitra. Koa raiso Jesoa Kristy ry havana, ananantsika fahendrena, dia ny fahendrena avy any ambony. Saino izany, dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra ô, misaotra noho ny mofon'aina nomenao anay, izay mananatra ny amin'ny fahaiza-mitondra tena, ka hino anatra ary koa ho hendry. Tompo ô, mivavaka aminao izahay ho an'ny firenenay, ka hitondra famonjena ho anay Ianao, izay mahalala ny zavatra rehetra. Koa ampio ny firenenay hanjakan'ny fahamarinana sy ny fankatiavana ary ny fifanetren-tena sy ny fandriampahalemana. Mivavaka aminao izahay ho an'ny marary, hokasihanao dia ho sitrana. Hitahianao ireo manana andraikitra amin'izany koa. Ampiononao ireo mana-manjo, anohananareo marefo zokiolona sy ireo sahirana. Tahio ny fihazakazahanay, ny asa fivelomanay, ny fikasana tsara rehetra, ny fianarana, ny vavakay. Dia ataonay amin'ny anaran'i Jesoa Kristy ilay Mpamonjy anay, izay efa nampiandrany koa ny hivavaka manao hoe, Ranay ô izay any an-danitra, hohamasina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaky ny namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amena. Raiso ry havana ny zodrana atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Ho raisinao amin'ny finoana izany, ho hery ho anao. Aza matahotra ianao fa momba anao aho. Ary aza mierikerika foana fa izao no Andriamanitrao. Mampahery anao aho sady mamonjy anao. Eny, mitantana anao an-tanan-kavanan'ny fahamarinako aho. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.